Rehetraindray a tonga soa eto amin'ny ilay podcast androany dia miaraba ny marina ihany koa. Salama sambatra faly miaraban'ny mpiaino rehetra. Androany a somary miavaka kely ty fandarantsika ty a satria tianay ny mampahafantatra anareo androany a ny tantarany ilay podcast avaiza sy ahoana ny andohan'le izy dia izy ty moa zany ny antombohany a dia amin'ity anankiray izay nanomboka taminay sambatra zany a dia nisy lesona be da be tsoahanay tsirairay avy zany tamin'ny fiainana ny ainanay dia ny échange ny partage ny fampizarana n'ireo zavatra ireo zany ireo lesona sy expériences ireo no nahatonga ny ilay podcast ny tsirony hoe andao arytsika hifampizara amin'izay amin'ny olona hafa ihany koa izay mety hitondra soan'ny olona ny ainantsika mety ampitombo soantsika ihany koa ny zavatra ny ainan'ny olona dia izay tantarakely izay zany sy ny mombanay no entinay atolotra ianareo eto androany. Eo anatrehan'izay indrindra zany anomboako azy losany manomboka azy zany ny lesona zany izay hitako nandritra izay fotoana ny ainako izay zany dia lesona anankiray izay hitako tany Madagasikara moa zany izy ity tadidiko tsara mihitsy tamin'izaho teo amin'ny 14 taonako teo dia efa nanana faniriana zany eo aty ivelany ary tamin'izay fotoana izay zany dia nino mihitsy hoe hoany ivelany ahako zany mihitsy nisy fisalasahana mihitsy zany tato anatiko raha atao amin'ny teny frantsay izy hoe loi de l'attraction zany hoe tamin'izany andro zany zany dia miteny tamin'ny tenako hoe izaho dia tsy maintsy mivoaka ivelan'ny Madagasikara dia tanteraka tokoa izy zany tamin'ny taona 2014 dia tonga taty Eropa tamin'ny 2014 ary anisan'ny lesona anankiray ihany koa zany faharoa manarak'izay izay niainako tamin'ny fiainana ihany koa na indrindrandrindra tamin'ny fianarana izay nataoko zany dia ny hoe aza mitoetra raha ohatra ianao ka misy olana eo amin'ny fiainanao zany miseho aminao zao ankehitriny zao dia mila miezaka hatrany ianao mitady vahaolana momba iny. Ho anahy manokana zao teo amin'ny fianarana zao nisy fotoana aho tsy nanana sahirana be tamin'ny fianarana dia tsy nijanona teo amin'izay zany fa tonga dia nitady solution hoe inona no tokony ataoko mba analako izay olana izay. Ny lesona fahatelo izay tena hitako lehibe ihany koa izay niainako teo amin'ny fiainanako zany dia hoe ny saina dia matanjaka dia matanjaka. Izy ity moa zany naverimberina foana tamin'izany teo amin'ny fiarahamonina nisy hoe tout est dans la tête ary tany amin'ny tamin'ny voalohany raha ny tena ny fotoana io ny teny io zany dia tsy dia nahatsapa loatra ny dikany fa rehefa taty aoriana vao nahatsapa hoe tena marina tokoa zany satria be dia be zany ny olana izay nosedraina kanefa nandinika foana hoe tout est dans la tête hoe ny saiko ihany no mibaiko an'io rehefa miteny ny saiko hoe non vitako ty olana ity misedra azy dia vitako tokoa le izy. Misy zavatra kely nampiany marina an'izay sa saika anontaniako anao kely fotsiny hoe teo amin'ilay resaka le hoe loi de l'attraction izy ianao tianao tenenina ve zany hoe mila mino sy mahatoky mihitsy ny rehefa manao zavatra sa hoe inona ny tena tianao nampitaina tamin'iny? Mila an'izay finoana izay mihitsy izay zany hitako hoe tena zava-dehibe hoe rehefa maniry zavatra anankiray ianao zany dia mila mino sahady ianao fa ho azonao izay zavatra izay. Manarak'izay ihany koa anisan'ny lesona lehibe ihany koa izay niainako koa zany ny autonomie tsy haiko ny ilazana azy amin'ny teny malagasy ohatrany hoe nanana izay fahaleovantena izay mihitsy satria za hatramin'ny mbola kely mihitsy dia efa tsapako hoe ohatrany mahavita zavatra irery zany foana tsy dia nangataka fanampiana loatra tamin'ny namana zany matetika rehefa manao zavatra rehefa mikarakara ny atota taratasy ohatra tamin'izany nandehanana taty ivelany dia za rery daholo no nikarakara n'izany taratasy zany ary ny fianakaviako raha moa gaga mihitsy tamin'izany fotoana zany hoe fa ahoana no nahafantarako an'izany rehetrarehetra zany dia
misy ifandraisan-kely amin'ny zavatra efatra fana zay tiako zaraina aminareo a dia ny curiosité ako zany justement satria noho izay curiosité ako izay zany hoe nitady vahaolana foana ary nisan'izay fantaina zay tsy voavaliko a dia eo ny eo a zany dia mitady solution hoe inona ny tokony atao tamin'izany fotoana zany a tadidiko mihitsy mandeha amin'ny cybercafé mijery hoe inona ny taratasy ilaina ohatra rehefa anao atota taratasy any amin'ny ambasady na tahaka izany. Zay zany mameno koa an'le hoe aza mitoetra fa miezaka mivoatra foana hatrany a dia na misy sakana na obstacle ary a dia miezaka foana mandroso. Zay mihitsy le tiako ho zaraina zany a amintsika. Zay momba ny lesona zay niainako a ahoana indray ny fomba sy ny fiainana zay niatrehan'ny Marina? Ny amiko manokana indray zany be dia be moa zany ny zavatra hoe tena nitsoahako tamin'ny zavatra niainako tamin'ny tantaram-piainako fa anaky 3 angamba no raisiko ho zaraina eto anio ary ireo 3 ireo dia tena anisany mihitsy nanosika moa zany nanana tena hoe faniriana anao an'ity ilay podcast ity. Nakasika manokana moa zany izy reto ana manokana mihitsy. Ny zavatra hitako voalohany indrindra dia rehefa nandeha teny moa zany ny fiainana ny enfance, ny fahazazana, ny fahatanorana, ny alehibe taty aoriana, ny vie de jeune adulte, ny fianarana moa zany tany amin'ny université sy ny rehetrarehetra dia rehefa taty aoriana be dia tena natsapa mihitsy hoe tsy qualité ny filana be loatra mitantana sy manara-maso na hoe besoin de contrôle na de perfection. Ny eritreritra foana hatramin'izay hoe qualité ako zany hoe tiako ny manana zavatra tsara, anticipeko daholo foana ny zavatra rehetrarehetra, géreko foana, organiseko daholo. Dia rehefa tena nandeha ny fotoana dia tena nahita hoe ny fanaovana an'izay be loatra zany dia tsy qualité fa zavatra misy fiatraikany ratsy mihitsy amin'ny tenanao sy amin'ny fiarahamonina. Ohatrany hoe lasa perfectionniste zany. Zay mihitsy tena hoe tsara no mitady anao zavatra tsara fa rehefa tafahoatra ilay izy zany hoe misy fetrany zany ilay izy hoe hatreto tsara zany, manampy zany, mampivoatra anao zany, manosika anao zavatra tsara foana fa misy fetrany kosa ilay izy efa lasa zavatra manimba indray, manimba anao, manimba ny relation anao satria ny tena hitako hoe za ohatra tena lasa nampisy pression be tamin'ny fiainako izay zavatra izay. Za manokana ihany anefa nametraka an'izay pression izay tamiko fa tsy ny olona satria za zao ohatra hoe te hanao zavatra, te hanao trano, te hanao ny tranoko, ny fety, ny asako dia za rery manisy pression be hoe mbola tsy mety ity, tokony izao, tokony mbola atao plus, tokony mbola atao plus, tokony mbola atao plus. Dia hitako hoe nampisy pression be tamin'ny manodidina anahy koa izay zavatra izay satria za ohatrany lasa hoe miandry mitaky an'izay koa eo amin'ilay olona miara-miaina amiko nefa tsy ilaina ny excès ny zavatra be loatra ohatran'izay zany. Dia tena izay zany anisan'ny tena zavatra hitako hoe ilaina ny mandanjalanja an'izay zavatra izay amin'ny fiainana. Dia hitako mihitsy hoe tsy fitiavana ny tena, tsy fitiavana ny hafa koa zany. Dia tena nila nianatra mihitsy zany hoe mianatra hoe milashe prise, mamotsitra an'izany hoe rehefa misy zavatra vita ity efa tsara io dia mety izay. Dia nianatra koa nanova mihitsy ny zavatra endrasako tamin'olona na ny atao hoe attente satria raha ohatra zao hoe manao zavatra anankiray ohatra hoe mampirina lakozia ka ohatra hoe ny zanako ny tonga mampirina lakozia indray tsy hitovy amin'ny fampirimako mihitsy ny fampirimany lakozia satria izy manana ny fomba fampirimany lakozia, izy mbola zaza etc etc. Dia zany efa zany ohatra hoe miandro foana hoe ho tahaka ny fomba fanaovako azy ny fanaovan'olona zavatra dia tena hitako hoe tsy nety tsy nanimba zavatra izay fa nila zany nianatra nanaiko hoe rehefa zany manao an'ity dia izao ny eritreretiko mety, rehefa ianona manao an'ity dia izao ny eritreretiny mety. Dia izay zavatra izay zany tena nilako nianarana nanaiko koa hoe tsy misy ny atao hoe fanaperana, tsy misy ny hoe perfection, tsy misy zany ka tsy tokony hanenjika an'izay
fa manao zay au mieux ozy ny vazaha zany hoe izay tratra izay mety indrindra dia izay nianatra ihany koa manaiky hoe misy ny fiovana tsy hoe manao programa anankiray pour la journée dia tsy maintsy iny ny tanteraka fa be da be ny imprévu be da be ny zavatra miseho ny fitombita tsy mahalony sampona ozy ny gasy dia tena taloha rehefa misy an'izay dia tonga dia sorena tsy nifanaraka n'ilay programa natao mihitsy sorena be fa rehefa taty ariana zany tena nahita sy natsapa hoe tsy mahasoa koa izay zavatra izay na ho an'ny tena na ho an'ny hafa dia nianatra hoe manaiky misy ny zavatra imprévu rehefa tsy araka ny natao dia tsy maninona re ovaina misadapte zany dia miatrika amin'izay zany reny fiovana sy imprévu reny ampilaminana sy ampitoniana izay zao tena hitako mihitsy hoe zavatra tena goavana be mihitsy toetra tena nananako tsy maintsy niazana niasana mihitsy mba hiala mba tsy hoe miala tanteraka koa satria misy foana no mahatsara azy fa hoe nahena zany mba ho ao anatin'ilay zavatra voalanja izay mitondra soa ny lesona faharoa angamba dia tena hitako koa dia ny hoe ny olombelona rehetra eto ambonin'ity tany ity dia manana ny antom-pisiny ary matoa izy eto ambonin'ny tany dia misy zavatra hoentiny zany dia za zao ohatra tamin'ny fiainako nisy olona tena mety hoe nieritreretiko hoe tena ratsy mihitsy ny tena olona ratsy mihitsy ny olona iny tao amin'ny fiainako ratsy daholo ny netany fa rehefa nandinika koa taty ariana dia tena nahita hoe reny relation sy reny zavatra nisy rehetra reny nitondra zavatra ho anahy misy fitenin'ny frantsay zay miteny hoe chaque personne ozy izy a quelque chose à t'apporter soit ozy izy cette personne est une leçon soit elle est une bénédiction zany hoe na échange eritreretinao hoe ratsy sy nasorena ary misy lesona ho anao zavatra positif ho anao foana zany na le personne hoe bénédiction hoe tena hoe nisoa mivaingana mihitsy nyraisinao tamany dia izay zao ny zavatra tena hitako any anatin'ny baiboly moa misy hoe tsy natao irery ny olombelona misy koa hoe ny vy maharanitra ny vy dia tena nampiseho anahy mihitsy zany hoe ny olombelona dia tsy natao hiaina rery fa natao hifanerasera ary na misy ary ny frottement zany ny disadisa dia manampy anao ho individu feno reny ohatrany hoe misy diamant brut eo dia tsy maintsy kikisana iny tsy maintsy tefena iny tsy maintsy misy zavatra mboarina mba ho lasa pierre précieuse tsara tare amin'izay mamirapiratra tena hoe mba tsara tare fa amin'ny voaloha iny zany ohatrany hoe bolongany be eo fotsiny fa rehefa avy eo nefa iny tena lasa tsara tare dia natsapan'izay zavatra izay koa zany taty ariana hoe mila respektena ny olona tsirairay avy na iza na tsy voatery hoe tianao na mifanaraka aminao ny heviny fa mila respektena ny olona tsirairay avy dia tsy hoe tsy mizara ny heviny na hoe tsy mifankatia zahay dia nidika an'izany hoe tsy tokony hoe izy na tena olon-dratsy izy fa amiko zany hoe mipetraka foana ny respect amin'ny maha olombelona ny tsirairay avy na mifanaraka na tsy mifanaraka na mifankatia na tsy mifankatia ny respect mila mipetraka foana dia izay zavatra izay zany tena tsapako ihany koa tao anatin'ny ny fiainako dia tiako tenenina farany angamba dia ny hoe fananana finoana tamin'ny fiainako zany tena hitako mihitsy hoe zavatra tena hoe force tena nanampy anahy tanteraka mihitsy ny finoana moa dia samy manana azy ary tsy apiditra resaka tokom-pinoana sy anarana finoana mihitsy ny tanjoko eto androany fa témoignage kely ohatrany hoe amin'ny fiainako moa zany le izy dia izay no tenenako eto hoe voilà izay ny tenenako eto hoe ny fananako finoana ary ny anahy moa zany safidiko izay ny baiboly ny anahy ny finoana kristianina ny anahy no fototra
nitondrako ny fiainako dia tao anatin'io fananana finoana sy fianarana fandalinana ny baiboly io no napiratra ny masoko izany tamin'ireo zavatra rehetrarehetra ireo izay efa niteneniko teo aloha teo hoe ny olona samy manana ny antom-pisiany ny olona samy manana respect mila tsy natao irery mihitsy ny olombelona fa mila mifanerasera misy lesona ny fiainana sy ny zavatra ny ainana rehetra dia io zany ny anahy tena hoe io finoana io tena nanampy anahy tanteraka tamin'ny fiainako tamin'ny fiatrehana ny zavatra rehetra dia izay angamba ny azoko lazaina momba dia ireo ohatrany hoe vokatra azoko ireo mihitsy zany no nampirisika iara-iasa tamin'ny sambatra hoe ndaotsika mba hifampizara koa satria tsinona fifampizarana no natoy izao anahy rencontre tamin'ny olona be da be fiampitana tamin'ny olona be da be fifampiresahana tamin'ny olona be da be no nato zao so dia mba mahasony hafa ihany koa dia hoe ndao ara fa iara-iasa zany amin'ny sambatra mba hanao an'izay fifampizarana izay koa mba hitombona hatrany ihany koa ifanakalozana mihitsy ilay satria tsy izaho irery no nahazo tombontsoa anatin'izay zavatra zany izay no mahatsara ilay fifanakalozana indrindra satria izaho zany mitondra zavatra anankiray teo amin'ny fifandraisantsika napety ny zavatra izay niotrety marina dia marina koa nitondra vokatsoa teo amin'ny fomba fisainany ny lesona izay nitsoahany teo amin'ny fiainana ihany koa nomeny azy zany izy zany hoe nifameno zany zay zavatra izay ary eo anatrehana zany indrindra mihitsy izay zany no nananapahanay hevitra hoe andaotsika hifampizara izany satria hitantsika hoe mahasoa antsika ilay fifampizarana manina moa raha tohizantsika izany zavatra zany amin'ny mpiarabelona dia izay zany no antom-pisian'ny Ilay podcast ny Ilay podcast moa zany arak'izay efa noresahana tamin'ny episode voalohany dia nataonay zany mission mihitsy ny Isaia 4:7 ahiren'iny eo amin'ny 7 izay milaza hoe tsy ho tapahiny ny volo taratorotoro ary tsy ho vonoiny ny lahin-jiro manentona amin'ny teny frantsay izy mahazava kokoa hoe il ne brisera point le roseau cassé et il n'éteindra pas la mèche qui brûle encore. Izay zany ataonay mission mihitsy. Nisy ihany koa ny fanontaniana nandeha tadintsika hoe ino moa ny dikan'ilay Ilay. Ny Ilay zany nahatonga ilay anarana dia niainga tamin'ilay hoe sambolay. Ny sambolay amin'ny teny malagasy zany dia ny voilé. Ny voilé zany amin'ny maha voilé azy dia tsy misy moteur moa zany fa ny rivotra no mampandeha azy. Izay mihitsy ny rivotra zany no midirige sy manosika ny voilier. Raha misy moteur mantsy dia ny moteur zany ohatra ny mbola hoe asa tanan'olombelona fa ilay rivotra zany tena hoe souffle divin mihitsy zavatra mihoatra ny olombelona mihitsy zany satria tsisy mahavita rivotra ny olombelona raha mahavita moteur dia izay image izay mihitsy zany no hitanay hoe ny fanaraka sy nahalaza tsara ny tantara nisy zany teo aminay sy ilay tantara tianay hozaraina sy iarahana manoratra aminareo zany hoe iny zany le sambolay dia atosiky ny rivotra eny amin'izay etapy tsirairay izay ho lalovana eny dia ho tonga hatrany amin'ny destination finale izay tsy fantatray hatreto fa izay hoerahantsika mahito ihany. Dia sainay mihitsy ary ianao izay mihaino hiaraka indrindrandrindra zany anao izay tantarany Ilay podcast izay. Marina mihitsy zany amin'ny fandraisana anjara na ny amin'ny commentaire na ny amin'ny fanontaniana na ny amin'ny fanehoan-kevitra satria hitanay hoe zavatra eritreretina raha hoe mety tsy misy dikany nefa tena manampy ololafa nampahiratra maso be da be zany nanoana ololafa nampahery be da be zany zavatra zany no hitanay tamin'ny fifanakalozana teo aminay dia tianay hoe sokafana mihitsy ho amin'ny olona rehetra izay mbaliana izay manana an'izay fomba fijery tahaka anay zany koa fa nareo izay tsy manana an'izay fomba fijery izay koa ary dia mbola raisina tanandroa mba hanitatra izay fomba fijerinay izay. Le sambolay Ilay sambolay le voilier fa
ny eritreritra zany hoe sambolay sary ohatrany tsy de tena hoe le voambolana zany ohatrany tsy de tena hoe nahasarika any loatra dia natao le izy hoe ilay satria rehefa nanao recherche koa dia nahita hoe ny ilay amin'ny teny grika dia hoe fahazavana na fanazavana lumière dia ny ilay amin'ny teny hébreu dia midika hoe élevé zany hoe manondrotra mitombo miabe ohatrany hoe mampiakatra zany na hoe tafiakatra hoe ny s'élever dia teo rehefa nahita andreo zany zay dia tena nahita hoe aleo ataontsika raha hoe ilay satria malaza ilay tanjona sy le état d'esprit tiatsika voizina dia zay no nampatonga le hoe ilay. Dia toy izay indray zany ny episodetsika androany dia mametraka ny veloma mandra-piaona indray mandra-pitafa maniry filaminana sy fifaliana ho any rehetra mandra-piresaka indray.